Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Raha mbola eto Neny. Tantara mitohy nosoratan'i Natiora. Ho velomin'i. Nirina. Mponina. Ny ony. Gaston. Alain. Mpanatontosa. Ny ony Ramanamisata. Tohiny. Sahondra e! Mazoto indray ve ianao raha mankany Tuléar amin'ny herinandro? Raha azo atao re ry Manjaka, sao dia mba ny fandraisana sy fandefasana ny legioma eto Tanà no ataoko e! Fa inona indray ny olana e? Tsy izany fa hitanao, ny ankizy miala sakana. Mila reny eo anilany ny meja raha mbola azo atao. Raha sanatria maty any lavitra any koa aho moa dia mba ho aiza ilay zanako? Lasa lavitra be nge izany eritreritrao izany e! Aa ka mamisavisa ny ratsy aho mba handraisana fepetra mba hiavian'ny soa e! Inona no soa andrasana? Ny soa andrasana? Tsotra. Zaza hendry, laitra anarin'ny ray aman-dreny, tia miatrika zavatra sarotra mba ahazahoana zava-tsoa fa tsy mitady zavatra moramora sy mpanenjika bojy amin'ny fiainana. Nefa toa ho sarotra ny hanekeko ny fangatahanao. Azafady ange e! Ampifandraisinao amin'ny fangatahanao tsy nekeko moa izy ity? Sa kisendrasendra ihany izany? Mety misy kely ihany. Fa ny tena antony dia hoe efa tsy mandoa hofantrano nareo telo mianaka ao amin'io efitrano amin'ny rihana faharoa io dia mila mba miasaasa kely e! Izany moa izy ity Monsieur Manjaka? Hum. Raha izany ary dia izao e! Raha mety a! Aza atao manimba ny fiaraha-miasantsika fa izay hahatsara zavatra no jerena. Hoe. Asa raha mitady trano kelikely hofaina izay telo mianaka na koa hoe manofa ato aminao dia Mba tsy mandeha lavitra any amin'ny faritra any intsony noho ny zanako. Tsy tianareo angaha ny tato amiko? Azo tsorina ange izany e! Tsy izany re ry Manjaka a! Fa ny hava-tiana na ny olon-tiana taloha ohatranao hoa tsy azo iaraha-monina e! Azonao angamba ny tiako holazaina? Kanefa lafo ange ny hofan-trano aty e! Raha izay mbola karama kelinao no mbola analana an'izany, ataontsika hoe dimy na enina alina dia aiza no ataonareo sakafo? Ny fitaovan'ny ankizy koa etsy andaniny? Humm. Tena tapaka ny hevitro ry Manjaka a. Tsy hisy sorona aho miteny an'izany. Ny fanajako ny asanao tsy hiova akory. Ka rehefa miala ato ianao dia izay koa no vitany amin'ny asa e. An? Sady efa ho firy volana ve aho no tsy henoinao akory hoe tia anao? Azafady Andriamatoa Manjaka a. Terena ohatr'izany moa izy ity? Ah! Azoko. Satria ve aho mahantra ao anatin'ny tena filàna vola dia irinao atao kilalao? Ho viravirainao indray dia atsipinao? Sahondra, sady tsy atsipy no tsy kilalao. Mbola tia anao aho. Azo irediredena ohatr'izany mantsy ny fitiavanareo rehefa mila an! Faran'izay tsotra e! Manaiky ianao dia hilamina ny hoavinao sy ny zanakao. Ka izaho handà ny feon'ny fieritreretako izany no tianao? Faran'izay sarotra izany e! Tsy mety aho manjaka fa noheveriko fa hahay hifanaja isika. Angaha moa ny fifankatiavana tsy fanajana ho azy? Manan-janaka mianadahy ry manjaka a! Mila manaja tena raha mbola azo atao mba ho tadidiny rahatrizay. Mba tiako hiampita any amin'ilay zanako vavy ny hoe. Tsy lalao ny fitiavana, ary amin'ilay zanako lahy hoe tsy kilalao ny vehivavy. Reo fa ry ny hitanareo telo mianaka e! Misaotra amin'ny tsy firehana. Manjaka a! Hum? Nanantena anao hanarina ny fiainako tamin'ny fomba madio aho, tamin'ny alalan'ny fifanampiana. Hum. Efa izany mihitsy fa ianao no nanisy fetra sy fepetra e! Fitiavana? Fitiavan-tena no hitako hatramin'izao. Tsy tavandrako aminao anefa ny zanako e! Hay! Za no efa diso nino ny teninao. Andeha izay telo mianaka. Andana mihitsy koa e! Misaotra koa tamin'ny vitanao e! Fa ny zanako? Zanako? Raha mbola eto aho, veloko ireo! Ho velomiko ireo! Tsy maintsy tafitako izy dahy e! Manakambo! Hivaro-tena angaha ianao ka tsy hifaka? Tsy hiara-hiasa aminay intsony tokoa ve ndreky? Atao ahoana e? Mba tsisy manelingelina intsony koa nareo amin'izay e! Mahalahelo an-dreky iza. Mijanona akia ry Sahondra a! Hum. Nandeha be nge varotra tamin-dry tato aminay e! Fiainana akia izany a! Fa hono aloha e! Hum. Efa mba misy ve le volako tany amin-dry iny? Mba ataoko avance amin'ny hofan-tranonay mantsy. Hay! Omeko amin'ireto volan'i Manjaka ireto aloha ndry e! Hein! Milamina ny kaontinareo fa tsy any amiko any indray izy no hitaky vola eo an! Milamina io ka! Asa! Reto akia! Ty! Dia. Misaotra akia! Misaotra ndry akia! Dia aiza aloha nareo no hipetraka e? Sh! Mahita foana retsy e, na eny amoron-dalana aza. Mampalahelo akia nareo ka! Aleo fa hitady trano an-dry aho e! An! Dia raha mahita dia milaza amin-dry ihany. Eny akia, misaotra an-dry mialoha. Maninona moa ndry raha mba manontany amin'ny fianakavianareo aty an-tanà e? Sao dia mba misy hevitra, na ny havam-bady izany na ny havan-dry? Tsy haiko akia fa ohatran'ny tsy dia marisika loatra amin'izay aho e. Andramo aloha akia izany a! Ndry mananotena kely io ve akia dia tsy mba ho hitany? Asa! Dia ahoana ny fianaran'i Meja sy Mahery? Tsy fantatro e, tsy fantatro. Ah! Tsy tokony tapahana aloha ny fianarany raha azo atao e. Bonne chance akia! Aleo fa hitady asa ho an-dry ihany koa aho dia milaza raha mahita e! Misaotra akia. Ndry kiaky ô! Ty lozako mantsy. Mahangoraka indray izany ny foko no lasa izy telomianaka. Dia ho aiza ry zareo? Ah, inona moa ity fiteny? Mety a? Rahampitso an? Tonga dia andrahoy eo ny vary atoandronareo sy Mahery dia fonosy. Ny charbon mirehitra ato an-trano. Aiza any Nenitso ô ratoandro? Ho any Faravazo aho vao maraina e! Misy ovy iray kitapo sy vokatra hafa alaiko any. Dia Neny irery ve? Sao dia ampiako na tokony ampian'i Mahery ary Neny? Humm, olona manomana fanadinana io. Sh! BEPC mbola raoviana io koa e! Aa! Tsy te hahita aho hoe ovy ny tsy nahafahana fanadinana a! Ny fianarana atao tsara. Dia iza mivarotra legioma miandry tsena androany? Ary aa! Ianao moa tsy mianatra hariva? Zay sy Mahery samy tsisy mianatra ko. Hay! Aleo ary za haka entana amidy ihany vao maraina e! Atao kelikely dia amidinareo amin'ny talatalana eo rehefa tolakandro iny. Ovy, korzety, zavatra kelikely tsy dia mora malazo ireny no entiko e! O ry Neny a! Hum? Tena nenahia mihitsy ange Neny izany e! Tao anatin'izay 3 taona izay tato ato tena niova be mihitsy ny Neny. Eehh! Tsy maninona akia zany raha mbola salama tsara ary afaka mianatra ohatry ny zana-bahoaka retsy nareo da a! Raha mbola tao amin'i Monsieur Manjaka angamba tsika izao tena niadana ohatran'izay ko. Humm Meja a! Ny fiainana anaka tsy andrasana atolotry ny olona fa ny fiainana no tadiavina. Izay mitady no miady hampisy endrika ny nofiny. Dia mbola afaka manonofy ve izany izay sy Mahery hoe ho tafita? Takatray ve izany amin'izao fiainantsika izao? Ka itsika ange re tsy mbola tonga amin'ny hoe mahantra fadiranovana e! Mbola misy hanina itsika, mbola misy itafiana, mbola afaka mianatra nareo. Afaka ho tafita tsara mihitsy nareo dahy raha miezaka. Miezaka? Miezaka foana nefa misy ezaka ilana vola koa nge ry Neny e! Meja. Raha mbola eto Neny an, mbola manao izay ahitanareo anjara masoandro mamiratra foana. Azonao izany? Mino an'i Neny aho e. Tafita ny tanjona. Izay indrindra. Izay no ataovy rehefa mitady ho kivy iny Meja. Makà toerana mangina dia mifoha rivotra lalina tsara intelo dia bitsibitsiho amin'ny tenan-dry hoe, tsy maintsy mahomby aho. Tafita ny tanjona. Dia avereno foana, tsy maintsy mahomby aho, tafita ny tanjona. Tsy maintsy mahomby aho, tafita ny tanjoko. Dia terena fotsiny izany hozy Neny ny fahombiazana? Aa, rehefa miteny an'izany ianao an, dia tsy hoe. Manery ny fahombiazana akory fa ny vintana no terena sy antsoina, izany hoe ny vatana, ny fo, ny fanahy ary ny sainao, ireo arindra hifanentana amin'ny tanjona irina. Hum! Zany kosa ve ry Neny tsy efa ariary 100 am-pandriana? Amin'ny lafiny iray dia efa hitanao ao an-tsainao ilay ariary 100. Fa ny herin-tsaina sy ny finiavanao sisa no ampiakarina hitady an'iny ho tonga eo an-tanana fa tsy eo am-pandriana akory. Hein! Izay aloha ny zandrinao avy nanary fako fa avoay e! Ahoana? An an hoa! Lisany ve tsy tenenina e! Fa tena tsirairay ny entana vao lanjaina. Isika tsy mividy akoho sarona karona izany an! Mazava an! Manahoana ramose an! Ramose? Manao an zandry? Ah! Tsy papanay ve izany hitako izany e? Tadidiko ihany na dia efa 7 taona aza izay an! Fa iza ialahy? Za zanak'i Madame Sahondra le mpiasa tao aminareo efa taloha be iny e! Hay ve! Maman'lah le mafy loha zay? Ndray kosa ramose fa hono hoa sao dia mba misy karama kay any amin'ny ramose e! Na dia manasa fiara aza tsy maninona. Sy io sasao raha anao ialahy e! Hay! Ty zany zao ny fiaran'i Tonton Manjaka? Vetivety ary aho tompoko fa haka fitaovam-piasana atsy an-tranonay atsy. Hay nareo mipetraka akaiky eto? Ie, ao amin'ny tranon'ny havan'i dadanay izay mipetraka. Ary aiza le zokin'lah letsy? Hay ve mejy e! Mivarotra ao izy. Hijery azy kely angaha ramose e! Mba tiako ho hita ihany ny tranonareo e! Mba hitako sendrasendra teto se mantsy ko. Nareo kosa ve ramose nanao soa anay dia tsy hampandrosoanay an-trano akory a! Hehehehe! Eny hoa leroa a! Fa se moa zao firy taona e? Za zao 10. Ary le zokin'i se? I Meja 13 taona. Izy ange manala BEPC amin'ity e! Hay kosa! Ha! Misy namana sinoa izay mitady ankizivavy 13 taona. Sady vola ho an'i Meja ihany izany fa aleo tambazana moramora izy. Le Karla ty asaina manasa tomobile elaela eto aloha. Mody atao hoe sasao tsara. Natolotra anao teo. Raha mbola eto Neny. Tantara mitohy nosoratan'i Natiora. Nandrenesanao ny feon'i Nirina, Mponina, Ny Ony, Gaston, Alain. Nanatontosa Ny Ony Ramanamisata. Mbola hitohy.